saika itukuna si ano fetiketean. Ire ula mararni aritna coronavirus e manaraka fichabun. Etomni fuesha la Canada tamni farani irnandro lasatiu. Efana tapta ni fichabunaz. Ireo marary sasany nefa tsy mety mivoaka ny valin'ny fitiliana izay natao azy ireo farany izay efa andro maromaro izy ireo no miandry ny valin'ny fitiliana voatery mijanona ao amin'ny toerana fitsaboana na ao amin'ny hôpitaly izy ireo mandra-pahatonga ny valin'ny fitiliana no tsy mafaly ireo marary eo ihany koa ny kalitao sy fandrinana ny sakafo omena ireo marary ny COVID-19 no natezitra ny sasany amin'ireo marary Nanome toka ijery ankaiky ny zava-misy ny tomponandraikitra ny fahasalamana eto Toamasina mikasika ny fitakiana sy fitarainana ireo marary ny COVID-19 eto amin'ny foyer sosialy Canada. Za moa zany avy nijery an'ilay marary tato amin'ny foyer sosialy Canada. Dia ny sasany moa zany mbola manohy traitement dia ny sasany moa zany efa navita traitement. Ireny efa navita traitement ireny moa zany dia miandry valina. PCR de combien de valent résultats dans un résultat zoa dans le réfa vite traitement de mano contrôle 16 ans 6 ans et la satisfaction et so régulario ça n'a qu'à positif et il fa vite ni durée de traitement ça et pas vite durée de traitement n'a de mien de m'seya de mano contrôle la vie il n'a pas tout allé et la bébé val le test Zelisa mon karena zeri. Misi le tengani sani ana zafena tewa ras pa uzere na le resulta senta dia dia pantara na we izan tuk nefa ifoka lulu te izan zan tuk nefa ifok. Voafonja miisa raika ambe fapolo no marary ny aretina coronavirus eto amin'ny fonjan'ny Toamasina ankehitriny Ny telo amby telopolo amin'izy ireo dia manaraka fitsaboana ato anatin'ny afonja ihany ny enina tsaboana eny amin'ny hôpitaly ary ny dimy efa nahazo fahafahana vonjimaika miisa roa amby fitopolo amby zato kosa ireo voafonja manaraka fitokana monina eto amin'ny afonjan'ny Toamasina noho ny aretina COVID-19 misy noho izany ny fipetra noraisin'ny tomponandraikitra ny fonja mba tsy hiparitahany ny aretina amin'ireo voafonja tsy mbola marary Sivy amby fitopolo amby zato no natao fitiliana atreto dia raika amby efapolo no vo dia amin'ireo zany efa misy nakany amin'ny hôpitaly tokotokony eo amin'ny enina eo eo nefa any amin'ny hôpitaly be fa ny ambiny kosa dia mbola eto amin'ny toerana mbola eto zany ny fitsaboana azy satria araka ny fantatra moa dia efa hitifenipoka tokoa nge ny toerana rehetrarehetra fitsaboana ireny marary ny korona ireny raha tsy tedavana fomba no nanomboana ny traitement ireo olona ireo amina toerana voatokana ihany koa ato amin'ny toerana izay misy antsika ihany fa efa andala-pitedavana toerana hafa amindrana an'ireo satria everina fa ny fonja kosa dia tsy natao a hitsaboana zavatra ohatr'izany ny mesure andraisina voalohany dia amin'ny maha olombelona azy dia tsy maintsy ny fitsaboana azy zany hoe tsisy tokony ahina ntsony rehefa efa manomboka zany ny fitsaboana an'ireo olona ireo a efa andro vitsivitsy lasa zay ka zay zavatra zay tsy zavatra ataontsika hoe tena ampifaringotra akory satria azadino fa ny fonja nge dia fiarahamonina ihany ny fonja nge dia ny zava-misy anaty fiarahamonina ny ihany a no misy aty anatin'ny fonje ny olona avy ao anatin'ny fiarahamonina nge no miditra aty anaty fonje ka raha misy korona na anaty fiarahamonina kapidirinao aty anaty fonja ny olona misy korona anaty dia lasa misy korona zany aty anatin'ny toeram-pamonjana soa ihany fa mbola ao anatin'le mbola azo lazaina nataontsika hoe samby ao anatin'ny fonja fa mbola azo kalifena ivelan'ny fonja satria mbola tsy ao anatin'le tena voafonja rehetrarehetra ny misy an'ireo olona ireo fa mbola anatin'ny zay a fitokana monina izay no amafisina ny fiarovana ny fonjan'ny Toamasina manomboka izao noho ny zava-misy hoy ny tomponandraikitra amafisina foana moa ny lafiny ataontsika hoe sécurité ataontsika hoe dispositif na sécurité mba hiarovana ny fonja amin'ny sehatra mahafonja azy andavanandro a tsy ho hisy ny lositra tsy ho hisy ny sinisisa fa namafisina indrindraindrindra ny fiambenana ao anatiny sy ivelany manoloana an'izany tranga zany satria mety tsy vitsy ny olona nararoatra na ataontsika hoe na ny vofony na ny anatiny na ny ivelany donc zany tsy maintsy a namafisina ny fiambenana anatiny sy ivelany amin'izao tsika miteny zao efa misy renfort anaky folo eo
no efa tonga eto toerana izany hoe ndrafaory eo manodidina ihany no tsy maintsy nakana anamafy ny fiambenana ao anatiny satria azadiny kosa fa mareraka ihany le mpiara-miasa raha ohatra ka ao 24 sur 24 48 sur mitohy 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 tsisy repo tsony dia zay no antony nakana an'ireo a ao namana sasany avy any amin'ny periferia anamafy aloha ny fiambenana izay efa tao a eto anivon'ny fonja. Misy 200 sy arivo ireo olona voafonja eto amin'ny fonjan'i Tomasina raha ny tarehimarika azo androany ka ny 270 amin'ireo dia vehivavy raha toa ka voafonja manodidina ny 100 ihany no tokony zaka ny fonjan'i Tomasina. Misa valo amby efapolo ireo mpiasa ny fahasalamana mitondra ny aretina COVID-19 eto Tomasina ankehitriny. Ny tsy fampian'ny fitaovana izay ampiasaina ireo mpiasa ny fahasalamana amin'ny ady atao amin'ny aretina coronavirus no antony raha ny fitarehan'izy ireo. Fa ankoatra ny tsy fampian'ny fitaovana dia mbola maro ihany koa ireo olana sedraina ireo mpiasa ny fahasalamana eto Tomasina mandritra ny ady atao amin'ny aretina COVID-19 eto Tomasina hoatran'izy ireo. Misy ny fitaovana tsy mahafa-po ka mahatonga ny namanay sasany izay tsy voaro amin'ny resaka coronavirus. Misy izany mpiasa fahasalamana maromaro manaraka fitsaboana indrindraindrindra. Misy koa ireo izay mampalahelo fa tena ndaosin'ny fahafatesana mihitsy noho izay tsy fampiny fitaovana izay. Nefa hatramin'izao dia mbola maro ny olana izay mbola tsy voavaha ary tokony hovahana nefa ilay izy satria miaraka miady amin'ny coronavirus a karaha ny olona izay tokony hovahana fahana mandrisy an'ilay coronavirus tsy hovahana dia anisan'ny olana misakana izay. Ohatra izao ny ekipanay izay miasa amin'ny barazy sy amin'ny CPGS a dia maro misy olana amin'izareo any. Eo ny satria miasa 24 heures zareo any manao 7 sur 7 a efa roa volana mahery zay a nefa hatramin'izao anza dia mbola tsy misy dosy tsisy WC ho an'ilay mpiasa akory. Eo ny sakafo izay mitondra hery sy fanjaka ho an'ny namantsika miasa any a nefa ilay sakafo a tsindraindray mba tsara fa matetika dia tsarizary ilay sakafo. Eo koa ny déplacement izay mitondra namana mpiara-miasa amintsika any a mandeha miasa hamonjy ny asany any. Dia eo ny tsy fampian'ny matériel de protection na ny EPI izay misy ny toerana misy tsy manana mihitsy misy ny tsy ampy ary ny CHU mora fe moa zany izao dia manasa mihitsy ary izany hoe lefa avy nampiasaina avy nasasana ka noho izay tsy fampian'ny EPI sy tsy fananana izay dia lasa amin'izao betsaka ny mpiasa fahasalamana marary voan'ny coronavirus. Efa eo amin'ny 80 eo izao anisany amin'izao a misy 60 avy tany feny arivo a dia misy ny avy eto Tomasina. Mangataka fitaovana amin'ny fanjakana ary mitaky ny tokony hanomezina tamin'ny karama ho an'ireo mpiasa ny fahasalamana rehetra eto Tomasina amin'ny ady atao amin'ny coronavirus izao ireo mpiasa ny fahasalamana raha nambaran'izy ireo. Maro négociation nataonay tamin'izareo mpitondra nefa hatramin'izao mbola tsy misy valinka eto izany izay dia mangataka indemnité ho an'ireo bénévole rehetra satria dia mangataka koa izay mitovy an'izany ho an'ny interne rehetra satria ny interne koa dia mamita an'iregny iraka miasa regny dia tsy tafiditra amin'ireo karazana indemnité. Dia mangataka zahay ho an'ny mpiasam-panjakana rehetra izay misitraka sy manao an'izao ady amin'ny valinaretina coronavirus satria réquisition no azonay ka dia mangataka izay mba hoisy ny indemnité de réquisition rehefa vita izao fiadivagna amin'ny valanaretina izao. Ary nanao hetsika fanairana ho an'ireo tompona andraikitra teto amin'ny tokontany ny sampandraraha ny fahasalamana eto Antsinanana ireo solotena ny mpiasan'ny fahasalamana teto Tomasina tamin'ny zoma lasa teo. Kafaliana no nandraisan'ireo mpivarotra rehetra teto Ambatonao Zaka ny fanapaha-kevitra noraisin'ny filoham-pirenena ny amin'ny fiverenana amin'ny ny fiainana andavanandro. Miverina amin'ny ny famelomantena hoy izy ireo na dia mbola manarina ny fatiantoka sy ny fahavoazana tao anatin'ny andro maromaro izay namerana ny fisokafany tsena izay azy. Tena zavatra hita sy nampalahelo izany tamin'ny ray a ilay firavana dia mijaly ilay mpivarotra satria ny sakafo tsy lany eo moa ny mpanao hôtely
ny varotrondro simba ny loka, ny varotena mijaly. Dia isorana be dia be ny prefet eto Ambatondrazaka sy ny solombavam-bahoaka izay nitondra teny ary misaotra betsaka ny misy président izay Iandry Rajoelina izay nitsinjo ny vahoaka ary tsy eto amin'ny faritra loatra ihany fa ny manera ny Madagasikara. Dia misaotra betsaka anao a misy président Iandry Rajoelina fa tena hita mba mitsinjo ny vahoaka ianao. Ary le mpitondra ohatr'izay zany ny zavatra tena hoe mba ilaina tsy mijery ny eo ambony efa mba mijery ny madinika aty ambany satria le madinika ireo zany a noho ny fidy anareo a matoa nareo tafapetaka tamin'ny toerana. Tokony hisy hatrany nefa ny fitandremana mba hifehezana ny mety pariany ny tsy mikaretina koronavirus. Mila mitandrina ka ekena mihitsy le fitandremana alefa ny kasibosy fanasana tanana isan'andro isan'andro. Tsy azo atao ambanin-javatra ireny na dia nahazo an'le déconfinement ny Ambatondrazaka. Dia ny amafisina le fitandrona amin'ny filaminana mba hitaraina kely satria zao tonga ny zandarima mandrava zany le talohaloha teo. Mbola misy mafisaina mivarotra ihany ny ariva fa zay lofa fa tsisy anao an'izay tsy mangambany fa le eo amin'ilay kasibosy a no tokony amafisina le mpitandro ny filaminana moko zao fa lasa atahoran'ny olona. Fa raha olona fotsotra fotsiny miteny hoe manaova kasibosy a tsisy manaiky. Nisokatra tontolo ny andro nanomboka androany ny tsena teto Ambatondrazaka. Tsy miombina amin'ny fitakian'ny mpiasa ny kromita malagasy amin'ny fanesorana olona eo amin'ny toerana ny solombavam-bahoaka ny tsara tanàna na dia miray feo tamin'ny tolona hiverenany fiodinany ity orinasa mpanjakana kromita malagasy Aubreville ity aza araka ny fanazavana nataony. Efa andala mpanarenana amin'izao ny orinasa ary misy ihany koa ny fitadiavam-bahaolana araka nambarany ity solombavam-bahoaka ity. Dingana maro no efa natao amin'ny fandresen-dahatra ireo tompona andraikitra ho izy. Le tonga dia hitsiko le izy tsy mialangalana solombavam-bahoaka dia efa nanao ny ezaka rehetrarehetra ny tenako. Mety fantatra sy ny rehetrarehetra zany a efa nanao ny ezaka rehetrarehetra ny tenako. Efa nanantona ny tale jeneraly aho. Efa indimy angamba na inenina ny tenako a nihoana tany minisitry ny arena kibon'ny tany sy ny loharanokorena stratejika. Efa nihoana tamin'ny Premier ministre le ben gouvernement zay nilaza tamin'ny kasika ny olan'ny kromita malagasy. Ny tenako manokana dia efa tafaresaka ny tamin'ny président izy tenany tamin'ny nametraka ny tobo maramila tany bekapaika tao tsara tanàna tamin'ny fotoana nametahanay le vato fehizory tany ka tsy mialangalana solombavam-bahoaka ary tiako ny milaza fa ny filazana fa hoe tsy mandray andraikitra mihitsy tsy marina zany tena anatin'ny fandraisana andraikitra zay. Fa ny solombavam-bahoaka kosa rehefa tonga mifetraka hoe ny tolony mpiasa mitaky fanalana mpitantana zay napetraka amin'ny fitondram-panjakana sy mitarika any amin'ny fanivaivana mpitondra dia tsy anatin'izany tsony ny solombavam-bahoaka tsy miditra amin'izany zany ny tenako a ka raha ilaza ny mpiasa hoe tsy eo anatin'ny tolona fa depute a dia tsy manala olona napetraka amin'ny fitondram-panjakana depute a dia tsy manevaiva mpitondra zay tompoko no liverin'olona angamba rehefa tsy miaraka amin'izareo mitana micro dia lazaina fa mialangalana tsy maninona fa za manao ny adidiko ary za eto dia mampanantena ho an'ny mpiasa ho an'ny vahoaka amin'ny faritry Breville fa andalam-pamahana io olana io ary mino a tsy ho ela tsony a dia misy zany mety isy zany fandraisaka rama zany satria efa andalana mamahany zany fitondram-panjakana ny fahamahanany kromany olan'ny kroma amin'ny ankapobeny moa araka ny teny ministra dia eo ampitadiavana n'ilay investisseur antsika zay hiara asa amin'ny kromita malagasy ampodonana indray a any société kroma io. Na dia ny eto amin'ny distrikana parafaravola azo ny mahasombotra Madagasikarana loatra mbola mahantra ny ankamaroan'ireo kommuna raha nambaran'ireo ben'ny tanàna rehetra dia amin'ny distrikana parafaravola tsy ampy ny fidiram-bola koa tsy afaka manatanteraka ny asa fampandrosoana ny ankamaroan'izy ireo. Ny fidy izay ho filoany araka izany ny ben'ny tanàna miisa 20 aty amin'ny distrikana parafaravola koa hitarika azy manomboka izao ny ben'ny tanàna ny kommuna Antanambe. Fanampy no napetraka dia ny hiady ny tompontsoa ho an'ireo kommuna 20 aty amin'ny distrikana parafaravola. Ny fanamby petraka izany dia hiary ny tombontsoa ny kommune 20 ato anatin'ny distrikana parafaravola. Dia hiezaka izay a anovan'ity distrikana parafaravola ity satria dia tsapanay hoe
manakarena ny dizikana paraparavolana nefa tsy da gisitra antsika hatramin'izay. Amin'izao fotoana izao dia miseda olana ny kômina satria iaraha malala moa ny aretina coronavirus ka mangataka ny subvention izay a mba ho avoaka ainga anaraka zazo atao. Nanambara ireo be ny tanàna ireo fa tsy anaiky atao fitaovana hitadiavana tombontsoa manokana ho an'ny mpanao politika sasany. Isany angatana ireto be ny tanàna avy ety amparafaravola ireto ihany koa ny mba hanana ny faritra loatra mangoro minisitra mpia izay zanaky ny faritra. Eto koa izany izay dia manipy ny etaetanay amin'ireo olobe anay izay voafidy taty amin'ny distrikana parafaravola izay ny depute izany solombavam-bahoaka. Izay izany izao dia tena mba mitsiriritra mihitsy amin'ireny faritra sasany ireny satria ny tena momba mandeha any amin'ireny Moramanga ireny satria anisan'ny loatra mangory ireny amin'ny Nosibenala ireny fa dia mba manao mihitsy ny solombavam-bahoaka. Za koa ry tsy miteny hoe tsisy zavatra natao ny solombavam-bahoaka fa izay dia manaitra anareo hoe mba manaovana ireny satria ny fanamby nataonareo tamin'ny vahoaka dia anao ny tety ny kômina rehetrarehetra izay nampandany ianareo fa tsy rehefa tsy nazonazo vato ianareo ary amin'ny kômina hafa dia tsy jerenareo ilay kômina fa jereva ataovy ilay fanentanana ataovy ilay izay mba voatsiramin-tananareo ataovy a jerevo ilay vahoaka fa ilay royaltizy ny vahoaka izany mba mila jerena fa tsy atao ohatrany hoe fa rehefa fifidianana dia tonga fa rehefa ho avy indray izao ny tsy fifidianana dia tsy ho avoavy koa tia ny senatera ho avy indray fifidianana ilaina indray izay be ny tanàna rehetrarehetra izay dia efa mampafantatra fa ny anay mila asa mipaka amin'ny vahoaka aloha izany hoe manao action ianao a vao afaka hiara-iasa aminao izahay. Izay kosa aloha tsy anao zavatra fictif intsony hatreto fa tsy mety aminay intsony mifidy olona fictif amin'izao fa olona hiasa mitadiavinay. Izahay aty amin'ny faritra loatra moa izany a izahay aty hatramin'izao dia mbola tsy efa fa ela tsy mba nanana izany atao hoe ministra izany hoe ministra mpihaza nefa fa tsy manana mihitsy izay mba mangataka izay andray matofoloha mba jereo ihany izahay a aty amin'ny faritra loatra mangoro aty satria sao dia mba izay ihany tena mataraiky anay izany hoe raha mba misy izany a mba hoe ministra mba zanaky ny faritra loatra mangoro a dia efa faly izany izahay. Ny tsy fampin'ny fahaizamanao no isan'ny mbola sakana amin'ny tsiro boribony ny tontolo ambany vohitra indrindra ho an'ny ireo faritra izay miankina ny fambolena sy ny fiompiana. Tombony hoan'ny tanora teo Matianina amin'ity sehatra ity araka izany ny nametrahany fitondram-panjakana ny fitoerana fampiofanana azy ireo eto Ambodisilaozana nanomboka ny taona 1970. Zava-dehibe ny fisian'ity centre ty a amin'ny lafin'ny fampiroboroborona tontolo ambanivohitra famokarana izany dia verina fa zava-dehibe ny fampiofanana andreo a izay anamafy atontsika hoe ny capital humain amin'ny famokarana ara-pambolena ary koa anaparitaka ny teknika mpambolena izay azon'izy ireo a fa everina fa tena zava-dehibe ny everina fa investissement amin'ny capital humain a raha ny famokarana no resana. Fantatrantsika fa ny akamaroan'ny mpamboly dia tsy ampitosika eo amin'ny lafin'ny haitao a ka everina fa zava-dehibe ny fisian'ity centre ity a anampy ny mpamokatra anampy ireo rehetrarehetra izay mivelona amin'ny asa fambolena. Hitantana vonjomaika ity fitoerana kafipa eto Ambodisilaozana ity manomboka izao ny taleparitry ny fambolena sy ny fiompiana ary ny jono alaotra mangoro. Ity sekoly ity moa dia eo ambany fiahinyny ministera fambolena sy ny fiompiana ary ny jono ary ny tanjona amin'izy itya dia ny azahoana tanora maro mba matianina amin'ny fambolena sy fiompiana ary ny jono ka hiezaka izany izay satria anatin'ny sehatra zay sahaninay izay mety ho fotoana maharitra mety ho fotoana fohy a nipetrahana eto fa anatin'izay fotoana nipetrahana eto izany dia hiezaka izahay a ny anatsara sy ampandroso a ity centre izay misy antsika ty satria riariantsika ty antsianaka sy ty amin'ny faritra loatra mangoro ity kafipa ity. Iray amin'ireo ivotoerana fito napetraka ny fanjakana manerana ny nosy ity eto Ambodisilaozana ity no tanterana ny herinandro teo ny famindram-pahefana teo amin'ny talepy tantana. Tafiditra ao anatin'ny politika mpanjakana ny famatsiana ny rano fisotro madio ny tanàna rehetra eto Madagasikara. Hitahitan'ny mponina teto amin'ny kômina Amparafaravola hatramin'izay ny hanana izany rano fisotro madio izany noho ny olana izay nisy tamin'izy ireo efa taona maro izay antitra ny fotodrafitrasa ary tsy mahasana ny famatsiana ny rano ny loharano aomboka be. Vokatry ny fiarahamiasa teo amin'ny kômina sintetika Saranoche dia nanomboka ny fiandohan'ny taona teo ny fanamboarana ny todrano lehibe teto Betatambo 150 km hatra mialana Amparafaravola natao anampy ny loharano aombonga be hamatsy ny rano fisotro madio ny tanàna ny maro tampina sy Amparafaravola. Miroso ny asa fanamboarana ity todrano ity sy ireo toerana fanadiovana ny rano mivoaketo ary ireo toeram-pitahirizana ny rano eto maro tampina sy Amparafaravola.
Na simpana tsarana yankuni tu janu eto ambungabe izay efa u dimampulitona mayeri tsinisi fukarakarana. Efa yo ampametrahana ny fantsona eto antanana ihany koa ny tompona raiky tamin'izao fotoana izao. Izay teto amin'ny tanana naparafara vola dia tsy mbola sitraka izany rano fisotro madio izany mihitsy hatramin'izay. Ka zao moa izany ilay izy tonga fotozavitrasa tsara rano fisotro madio dia mahenika ny vahoaka rehetra ato anatin'ny kominina parafaravola. Zay zany no tombontsoanay ingeza indrindra ato fisiana izay rano fisotro madio izay. Nankin'ny kominina tamin'ny orinasa tsy miankina iray ny fitantanana ity rano fisotro madio eto amparafaravola ity ary nitanterahana ny herinandro teo ny fifanaovantsony ho any izay fiaraha-miasa izay. Ny ainga avy amin'ny filankevitry ny kominina kosa ny saram-pikojakojana ity fotodrafitrasa ity. Efa fantatsika moa fa ny asa dia efa mandeha etsiny ilany etsiny ary ny fanatanterahana anazy dia araka ny tenenina dia ilay hoe amin'ny farany volana jona any na voalohan'ny volana ho any no eritreretina ho vita ny fotodrafitrasa. Etsy an-daniny nefa dia misy le lamina arahana anatanty ahafahana tonga any amin'ny fampidiran-drano isatsokajiny isatrano. De ny lamina arahana amin'izany zany dia zao misy ny birao izay apetraky ny orinasa tambo ety toerana ety. Ao amin'izany birao zany zany dia isy ny taratasy izay mipetraka izay mamaritra ny lamina. Ny fiandohan'ny volana aogositra izao no havitany asa noho ny fahasairanana nosedraina nandritra izao hamena ara-pahasalamana izao raha toa ka efa bolana ny fe-potoana tokony hanatanterana izany. Mponina manodidina ny roa alina no hisitraka ny tombontsoa avy amin'n'ity famatsiana rano fisotro madio eto amparafaravola somary tampona ity. Mirefy 20 hektara no dobo-drano ampolitaonany maro ao amin'ny kominina tsy mafana distrikta ny Belosirtsirbina. Tsy afaka namboly ireo olona satria dia tsy afa-drano ity toerana ity ka zary lasa miandry ny afidinan'ny rano ny mponina izay vao afaka manao fambolena. Taorian'ny fitarainan'ireo mponina sy ny fangatahana izay nataony solombavam-bahoaka voafidy tao amin'ny distrikta ny Belosirtsirbina tamin'ny governoran'ny faritra Menabe dia nisy ny fanomezana ireo fitaovana ahafahana nanao ny asa fanokafana ny atatatra fanarin-drano na ny canal de drainage. Misy tokoa ny fanamboarana fanarinan'ny rano atao amin'ny kominina Tsimafana izay tanimbary fambolen'ny kominina Tsimafana vary taloha izy io de dobo rano tsy mety ritra le rano de tsy dikan'izay moa zany tsy azo ketsana le tambary de nisy moa ny hetaheta ny fokon'olo taminay solombavam-bahoaka voafidy teo toerana dia napita teo anivon'ny faritra. Dia eto moa zany dia manao atsoavy ny fitondram-panjakana mba hijery an'ny distrikta ny Belo amin'izay resaka fanarenana sy fanatsarana ny fambolena izay satria tena mbola be dia be ny toerana izay tokony hoare ho atsaraina mba hahafahana mamokatra vary bebe kokoa. Ny tanjona ny filoham-pirenena moa dia manana an'izay vina hoe ahavita tena ara-tsakafo. Ny faritra koa moa dia nanao laharam-pahamehana ny tetikasa fambolena zany. Androanytsika dia mahita nytity asa drainage nefa nalana rano miandrona amin'ity tanimbary izay mirefy eo amin'ny 70 hektara eo eo. Iarahantsika mahafantatra fa tsy ohatra ny taloha ny fomba fiasa amin'izao fa dia fomba fiasa manakaiky ny vahoaka. Lavidavitra ny ville ty toerana ity nefa toerana mamokatra ary nampiasain'ny fokon'olona hatramin'izay izy io fa rehefa nisy tatoato ny zany hoe fiakaran'ny ranon'orana sy ny fiakaran'ny ranon'ny tsirobina dia lasa dobo rano io tanimbary
lehibe dia lehibe eo. Tatatra fanarin-drano 3 kilometatra araka izany no hoajariana ahafahan'ireo vahoaka ny tsy mafanina mamboly indray aorian'ny fahavitany asa. Manara-maso ny fizotra izao asa izao any an-toerana ireo teknisianina avy eo amin'ny sampanjaran'ny fambolena ny fiompiana ary ny jiona eto Menabe. Eto izao dia misy tanimbary ny ampamandrika ato anatin'ny kômina rural ny Tsimafana distrik amin'ny Beloha izay tao anatin'ny taona maro no tsy nafahana namboly vary ka irariana fa hisy vokany lehibe amin'ny vokabary ato anatin'ny kômina ny distrik ny fahavitany izao asa lehibe izay drain fanarin-drano moa izany no tena hosahanina amin'izao ary efa ampiherinasa ny pelle ny fitaovana rehetrarehetra amin'ny fanatetarana n'izany asa izany. Tombontsoa lehibe ho an'ny vahoaka ny tsy mafana ny fahavitana izao asa izao zanambarany ben tanàna ka vonin'izy ireo ny anao asa fikolokolona izany asa izany. Efa miverina tanteraka amin'ny fiainana andavanandro ny mponina eto amin'ny faritra Matsatra Ambony taorian'ny fanambaran'ny filoham-pirenena amin'ny nafezin'ny valan'aretina koronavirus. Hitantsika amin'ny sary izao fa misokatra avokoa ny toeram-pivarotana rehetra eto Fianarantsoa sy ny vezivezen'ny fiara rehetra isan'izany ny fiara fitateram-bahoaka sy ny taksi efa miasa malalaka ihany koa. Manoloana izany anefa dia mbola mafisina trano ny fitandrovana ny tsirairay amin'ny fanajana ny fepetra rehetra efa napetraka hatr'izay satria mbola misa telo no voamarina fa mitondra ny tsimokaretina eto amin'ny faritra hoy ny governora. Misy ihany koa ny couvre-feu, izany hoe mijanona ny couvre-feu fa izahay kosa dia mbola hametraka an'ireo mpitandro filaminana izay efa napetrakay isaky ny quartier mba hahafahanay mitandro ny filaminana eny amin'ny elakelan-trano misy antsika tsirairay avy. Ho an'ny taxi brousse, izany hoe ny ato amin'ny faritra Matsatra Ambony rehetra izany izay efa nataontsika hatramin'izay dia afaka mivezivezy ianareo, tsy mila autorisation. Mahakasika ny fanambaran'ny mpampianatra tsy miakina eto Fianarantsoa fa hiverina mianatra izy ireo rahampitso talata dia tompony andraikitra tanteraka ireo taletsekoly manao izany hoy ny governora. Dia tompony andraikitra tanteraka ireo ekoly tsy miankina izay hamerina ny mpianatra hiverina hianatra amin'ny klasa intermediaire. Tompony andraikitra izy ireo satria fanapaha-kevitra zareo izany izay tsy nerana taty amin'ny ministera pia. Raha ohatra kosa nefa ka misy ny zavatra mitranga sanatrehany vahavaladiny lela dia andray tanana mivantana ny fitondram-panjakana ka hanidy tsy misy fepetra an'ilay lakilasy. Manantana ny mponina trano izy mba hanaja trano ny fepetra rehetra efa napetraka hatr'izay mba tsy hiparitany hivalana aretina COVID-19 eto amin'ny faritra, indrindra ny fanaovana aritava, ny fanasana tanana matetika ary ny fisoroanan'ny fitangoronana mihoatra ny 50 olona. Anisan'ny mampirongatra ny tsifandriam-pahalemana matetika eto amin'ny faritra amin'izao katoky ny fahatongavana eny amin'ny 20 jona ho avy izao. Betsaka ihany koa ireo toerana ifamezivezen'ny vahoaka isaky ny elakelan-trano tsy misy jiro ny andrin-jiro na ny fanazavana. Manoloana izany nahatongavan'ny jiro LED mazava be, entina nazavana ny tanàna ny Fianarantsoa avy amin'ny fitoeram-panjakana, entina nazavana ny tanàna hoy andriamanampisosolo ny aina filoha filankevi-pitantana ny JIRAMA. Ao izany dia mitsitsy izy io nefa mazava. Dia mitanjona izany dia ho zaraina amin'ireo renivohipartany mba hahafahan'ireo olona misitraka. Efa nahazo an'izany tamatavy anjaran'ny Fianarantsoa indray izany izao no mahazo miisa 70 misa ho an'ny tanàna ny Fianarantsoa dia amin'ny toerana misimisy olona mitsena arivariva ireny mba hahafahana tonony ake izany ny ekonomia fa tsy hoe amifidy dia efa hodiny olona fa mba misy ekonomia hahafahan'ny olona izay hoe mitady fidiram-bola amin'ny arivariva ohatra hoe varibaritra raha ohatra hoe olona avy miasa ohatra tsy afaka mitsena fa mba misy an'izay dia mba niriana koa mba tonga ny fandriam-pahalemana. Hitantsika amin'ny sary izao fa eo an-dalam-pametahana ny jiro mazava ny ao anivon'ny JIRAMA.
natolotra teto anivon'ny JIRAMA eto Fianarantsoa ny jiro mazava misy fitopolo ho an'ny renivohitr'i Fianarantsoa. Mitohy hatrany ny ady amin'ny tsy fiparitahan'ny hivalana aretina COVID-19 aty amin'ny faritra Mahatsatra Ambony amin'izao fotoana izao. Tsy maintsy mbola jaina hatrany ireo fepetra rehetra amin'ny fanakanana ny hivalana aretina, isan'izany ny fanajana ny elanelana iray metatra sy ny fanaovana arotava. Antony nahatonga ny fanolorana fanasatanana pedala ho an'ny mpiraom-panjakana rehetra eto Fianarantsoa indrindra ny amin'ny toerana fivezivezen'ny olona raha ny fanazavana. Izao DLM izao entina miady amin'ny COVID-19. Natao izy io zany atao amin'ny anivon-tanàna mba hoe isy fitaovana amin'izay toerana rehetrarehetra fifamezivezen'ny olona amin'ny anasatanana mba tsy ahafahana manakana ny fipariahana ilay tsy mikaretina COVID-19. Androany moa zany ny anolorana azy ity. Manolotra lavemain arakaraka ny ambiance eto zany mety 70 farakaraka an'izay représentant tonga eto mety mihoatra le izy mba hitsabotsika ny fahasalamana. Dia isany ao anatin'izay zavatra izay no atolotra ho an'ny président de la République Andriamatoa Andry Rajoelina sy ny premier ministre Tsai Christian mahazo ihany koa. Manaraka an'izay ny gouverneur de Fianarantsoa mahazo ihany koa, ny eto amin'ny nivony mairie mahazo anakiroa. Nataterana ny zoma lasa teo teto anolohan'ny lapan'ny tanàna ny fanolorana ny reto fanasana tanana ireto avy amin'ny malala tanana entina mpianana ny fipariahana hivalana retina eto ny toerana amin'ny alalan'ny fanasana ny tanana matetika raha nitatitra hatrany. Nasiana tsara ny vaivana ny foko Betsileo aty Fianarantsoa ny famoahan'ny gazety iray mpivoaka isan'andro tao Antananarivo mahakasika ny fampiasana ny Betsileo tao anatin'ny lohateny gazety iray ny 150 jona lasa teo raha ny fanazavana. Ny soratra nataon'io la gazety io ary miparitaka serio Madagasikara ka mafa mety eran-tany ka dia verinay izany fa voalohany indrindra aloha sady fagnalambaraka ny foko atao hoe Betsileo. Ny faharoa koa dia miendrika incitation à la haine, zany hoe fampirisihana ny olona hifankahala. Dia zany no atoana anay satria misy fanendritendrehana zany, misy fanevaivana ny foko Betsileo ary tadidio tsara fa ny firenena no firenena dia fitambarany foko maromaro zay ny sika eto Madagasikara nakorotanana ny firenena koa zany zavatra nataony zany ka dia ataonay zao fanambarana zao mba ilazanay ny alahelonay sy ny ardezeranay ary dia mangataka zahay andreo mitaky andreo nanoratra reo mba hanao excuse publique mba fandraisana andraikitra avy amin'ny ministeran'ny communication na ihany koa eo amin'ny ordre des journalistes satria fantatra zany ary hita fa misy tsy fanarahana ny lalàna na ny deontologie mafehiny mikasika ny asa fanaovan-gazety ary eo ihany koa ny fanitsakitsahana ny etika amin'ny asa atao dia angatahana ihany koa zany zay hoe fandraisana andraikitra avy amin'ny ordre des journalistes sy ny ministera ny serasera zay. Miantsy ny Betsileo hatrany ireto solotena ireto mba hampanjaka ny firaisankina hatrany entina hampandroso ny faritra. Nanatanteraka valisaka tamin'ny mpanao gazety androany ireto solotenany foko Betsileo avy eto Fianarantsoa sy avy amoronomany manoloana ny nanaovan'ny gazety iray lohateny ny foko ny avian'izy ireo. Sam
lamba vavavao madio milami mangara ara mivuat yunu fanambi na pete kinbentana na nsambav anarina na nirini vuit tafito wanati nzani fanukafa ngalala nga vavao nifanga taranga nyefamis ariyava katara mnifiara sinipandia ntungt isi anukua nifanga zarenga irio lalanjan sinifamptova nga nifanga ringa nfaku azavaina irio lalambe arampitumbua nga nisandio polis kominal itanduva nga nifanje palema tzimenti feyez nga yanukua nihaitan amne lala nifanga zawa nga fitova nga tuni pompier duvna ni bazar ari itarna mnirio kartye tonje nvuit atzarenga nifaeza manon piasa nkomin ewa mnituntulu nifampianara nga di atzarenga yanukua irio futudraftasa ifamis atzangana nitan famakia mbuku nikomin karana fanumeza vatzipianara na nabursi rewa nkizmenti ka izan tuntulu nifasalama ngandedi atoni famatenga nifana food arana fanangana na futudraftasa vovau ni ivtuera pasalaman baisi mangara ara dia isfona ni tatra atom ni pun ni makasika ni vulamitra silani ize ato isambula awangati ni fanangana nga ni gushe inik si ni fametana ni buati fitarengana ari ni fara ni makasika ni fanatanzantena dia atangana ni sekul ni bolina kita na ekol de foot si ni jumnage kover ari fangataranga iruetuera pia lambul zezani nuwa nisa ni la arampamenga de ankota nyuzani misi ni tinga watungavana dia ni fanukafanga tanana vovo atu andefa ni tanana sambava zengi de ni mamptui ni kartye aviana tsirabe mande ati ambutsatra ra ohatra misy zany tetezana apetraka amin'io renirano io dingana goavana ihany koa no vita tao agnatiny efatra volana ny asany satria niakatra ambony ny tany volana hiditra teo anivo ny kitapom-bola ny komine telopolo taona teo ny lanjany ny fako nalanga teto andrenivohitra na tamin'ny tsena izany na tena amoron-dranomasina na tamin'ny lalambe ihany koa na tsimbola manana fitaovagna aza ny komine ireo no nosongadina nandritra ny fampafantarana ny asa laharam-pahamehana ho an'ny komine andrenivohitra teo anivon'ireo tomponandraiky mpanjakana olomboafidy ary ireo mpandrara ara-toekarena teto an-toerana ambonin'ny tanana ireo vehivavy tsy ampitoana mitondra vohoka sy miroso amin'ny fanambadiana loloatra ao amin'ny faritra sofia izay manodidina 7-17 eo eo mba hahafahana mampiena io taio dia natao tany amin'ny distrika marsara ny atrikasa fitetiavam-bahaolana no karakarain'ny ministera mponina sy ny mahefa miaraka tapaka tamin'izany zany ny fananganana ny comité de lutte contre le mariage des enfants zay zay efa nitsangana zany zany androany anapibetsaka amin'ny fitaizana ankizy vavy izao fanapa-kevitra izao hoy ireo mpandray anjara zava-dehibe aminay oaka jiaby agnatin'ny distrikny marsara ny atikasana mikasika famaravalana ny gamadiniky tsyanambady aloka loatra na indrindra ipeka aloka loatra izao atrikasa zao dia tafiditra indrindra amin'ny fanamariana ny ilay volan'ny ankizy ka tsy adinin'ny ministry mponina sy ny mahefa miaraka izay vatsin'ny usaid vola ka nanolotra ny kojakoja entina mianatra ho an'ny mpianatra hiatrika fanadinam-panjakana ao amin'ny epp ambalabe malaza mifananana vokatra maro samihafa ny kômina akarongana distrika ny befandriana varatra izay mifanakaiky amin'ny distrika mandritsara misedra olana nefa kômina io no ny faratsi ny lalana amoahana ireo vokatra tapa-kevitra ny bentanàna ao an-toerana rehefa nahazo famatsiam-bola fdl ka nosafidiana ny anamboatra ny lalana sahabo 7 kilometatra izay mampikaikaika ny mponina manahirana ny faharatsiany lalana zay mampitohy ny renivohitry ny distriky zay mandeha atao amin'ny kômina karongana ka tsy aza moa zany fa ny ao ampandriambe lalana eo eo amin'ny 7 kilometatra no tena hita fa potiky sy simba ary tsy afaka ampitagna amindrindra amin'ny andro fahavaratra ka misy zany ny
famatsiana izay fanamerin'ny fitondra fanjakana avy any ambony ka nibaka ny FDL fanisany manatanteraka azy moa izay amin'izao fotoana fa kanefa mbola misy zany ny zavatra tsy fahampiany ka mbola mila fanampiny amin'ireny mpitondra fahefana avy ambony mba andesinay anatanteraka ny sisy tavela izay mba hahatsara ny lalana mba hagnaboaka ny vokatra sy ny entana izay tokony hiditra ato amin'ny kommune misy zahay. Raha ny fanazavana azo ankoatran'ny lalana dia olana sendrany kommune ihany keo ny tsy fisian'ny rano fisotro madio efa nisy ny fanomboan'ny fotodrafitrasa kanefa tsy vita hatramin'ny farany izany hitahitan'ny mponina sy ny mpitondra any an-toerana araka izany ny anoizana izany fanamboarana fotodrafitrasa momba ny rano fisotro madio izany mba tsy hisian'ny valanaretina ateraka izany. Tsy mitsahamitombona isan'ny fitaovam-pitaterana amin'ny kommune ambanivohitra mandry tsara amin'izao fotoana izao efa mahatratra 200 mahery ny isan'ny bajaj ao an-toerana ka manamin'ny miloza mety ateraka izany. Napetraka araka izany ny takelaka fampafantarana amin'ny fiadidiana ny tanàna izay natolotra ny mpandrarahara toekarena indray any an-toerana. Maro ny manana moto bisikileta tomobila tsy dia mbola mafehy zany kôdy zany zay zany no namitrahagna reto raha reto reto zany hitantsika amin'izao de apetaka antsika eto mba ho fampifantaragna reto mpitondra fiara na moto na bisikileta mba tsy isan'ny accident ary atolotry ho an'ny kommune eto Manatsara. Mamaly ny filan'ny fiadidian'ny tanàna amin'ny kommune ambanivohitra Manatsara izao hetsika avy amin'ny lalantanana izao. Mamaha ny fahasahirana sy ny fandrindrana ny tanàna zany zao fanomezana zao ka dia mankasitraka mankateligny tsy vitany samirery ny fagnatsarana anty tanàna antsika tiantsika tao zany ka mivelatra ho an'ny rehetrarehetra tsy manosy bolo-tagnana ho an'izay malala-tagnana afaka hagnampy ny fiadidianan'ny kommune tahaka zao hitantsika. Fanomezana endrika ny tanàna ary ny tsy hisian'ny loza mety hitranga ateraky ny fifamovozana ao an-toerana no tanjona amin'izao fanomezana ny fampafantarana izao. Ny fanaramaso ny farebalemana momba ny vokatra vanila amin'ity taona ity any amin'iny kommune andimbaka distrika ny ambanja iny. Teniny bentanana ny ambomena izany nandretra ny kabariny tamin'ny tsena mbokatra vanila tany an-toerana. Tompo lasy tompo vavy say ampiheriagna manana ny maizy izy ho zay ny lavani ka noho zay antony zay dia magnara-dalàgna atsika ary eto ma isaorana fitondra fanjakagna ny safidy aty amin'ny kommune Ambohimena ary eto amin'ny fokontany andimaka zay fokontany raika amin'ny kommune Ambohimena no isantarantsika ny fanokafana an-tsena tamin'ity taogno 2020 ty. Fa misy telo taogno amin'izao zahay dia efa miezaka midika amin'ny amin'ny mahamatianigny ny mpikarakara ny vokatra aty aminay. Antsika miteny zao zegny na ny mpamboly kakahô na ny mpividy kakahô tsy maintsy manana karty mamaky any izy. Hatrito enina alina ariary ka hatramin'ny valo alina ariary ny kilaon'ny vanila manta aty Diana raha tsenambokatra farany teo hoy ny taleparitry ny varotra aty Diana. Raha jerena moa ny vidin'ny lavania tamin'ny ouverture dia 60,000 ariary ny kilaon'ny lavanila manta. Tamin'ity herinandro farany ity dia nahitana fiakarana zay a entre 60,000 80,000 ariary ny prix amin'izao. Zany moa dia midika fa misy ny fanaraha-maso a ataony mika amin'ny fijerenan'ny olona zay mendrindra ny tsena rehetrarehetra zany manana karta ka avy amin'izay zany a dia misy zany fiakaran'le vidinentina satria tsisy intsony ny mpanelanelana fa tonga dia le olona tokony vidin'le entana zany ny mandeha ny an-tsena. Keliko babo moa tsy voasambany zegny niara-niasa taminay fa efa matetika fampikasika amin'ny projet kobaby zay ny antima nisy atrikasa ty zegny zay nampitombo fahalalanay ny setra ny asany kobaby hatramin'izay niasa vita sy niasa zay retrirety mbela atao
kemba bintanana zezay nahitanay raha maro ary very nefa hitombo ny fiaraha-miasa amin'ny kobaby zay mbô fagnatsaragna ny fiarovagna ny air protégé ary indrindraindrindra koa olombelogno moa zegny ny tantagniny somary sandraka amin'ny lafiny maro ke ankoatra ny fiarovagna air protégé zay magnantena koa zay bentanàna fa misy koa fisinjovagna ny resaka fampitombogna ny faripiaignany vahoaka. Faritra manankarena amin'ireo faritra arovana misy eto Madagasikara ny faritra Diana ary mila ho kolokoloina sy ho tandrovana hatrany izy ireny. Ireo no fantatra nandritra ny fampahafantarana ireo izaka efa vita sy ny mbola hataon'ny tetikasa kobady mandra-piavin'ny taona 2020 ho avy iry. Kominina maro misy 13 ato anatin'ny faritra Diana no anaovan'ity tetikasa ity ireo izaka ara-panatsarana ny tontolo iainana aty avaritra Madagasikara. Ao anatin'izany ny any amin'iny kominina Antsirabe distrika ny Abilbe iny, ny amin'ny fanatsarana ny fiana ara-pizantany, ny ao amin'ny tsingy mahaloka ao. Tegna aloha voalohany zegny vilipisorana aloha zegny zay amin'ny fankasitranga tanteraka amin'ny fisian'ity projet kobaby ity ato agnatin'ny kominina Antsirabe satria nahazo tombony, tegna nahazo tombony zegny zahay amin'ny setra fampiroboroagna setra ny fizahantany ary tsy mijanogna amin'izay fo koa fa miezaka koa zegny ireo magnamia resaka fiompiagna manana fikasagna zegny irany amin'ny projet etetany fikambana mbivavy de mikasiky fiompiagnantely ny tsondro zay ary koa zegny fampiroboagna resaka artisanat zegny zay zavatra zay nefa ifandray amin'ny sehatra ny fizahantany fo satria manana le hoe tanjona resaka tourisme base communautaire maha communautaire azy zegny le vokatra zegny vokatra misy zay ao an-tegna no vokary izy ka eto aloha zahay magnanantsoavy ny opérateur économique amin'ny sehatra ny fizahantany fa toerana hazo milamigny zegny ary hazo tsidigna ny commune Rantsirabe indrindra makasiky le tsingy mahalo zay city communautaire ao agnatin'ny district ny Abilbe. Ireo mpizaika rehetra tonga nivory teto dia nahatsapa fa tsara nivokatra ara-tontolo iainana niarahana niasa tamin'ity tetikasa kobaby ity tao anatin'ny 8 volana lasa izay. Hatreto efa voaviana ireo izaka hatao ho fanatsarana misimisy kokoa ny tontolo iainana sy ny ara-pizantany ny taona 2020 ho avy io. Tonga nanatrika ity dinikasa ity ny prefen'ny Antsiranana zay nangasitraka hatrany nyireo ezaka efa vitanyity tetikasa kobaby ity tao anatin'izay 8 volana lasa izay tady amin'ny jirony avaritra Madagasikara. FM manana komite ny fampiavanana dia manana ny teny filamatra hoe izay manam-panahy no tia ny fiavanana. Manoloanareo onona mitondra ny tsimokaretina COVID-19 sy ireo fianakaviana manao fibona ao Taolagnaro dia tsy nitazam-potsy ny fananolotra vary, folo-gontsy, savony 5700 isa amin'ny alalan'ny CFM, ny sampana CFM amin'ny faritra Anosy ka natolotra ny governora ny faritra izany fanomezana izany. Izay CFM dia mitandro mandrakariva ny fiavanana malagasy ary fiteny matetiky hoe zay manam-panahy tia fiavanana ary nitarigetra anay de hoe aina fanahy ary fiavanana zay no mitambatra mbatsoina hoe sotoavina malagasy ka de raiso ampanajana monsieur le gouverneur ataontsika hoe manam-pirofo an'izay mahamalagasy antsika zay voalohany indrindra manam-pirofo ny fipetrahany ny firaisakina ary ny fanomezana sy fanomezana lanja ny vahoaka malagasy ary tsika dia samy resy lahatra fa tsy misy afa-tsy ny fifanomezan-tagnana ary ny firaisakina ny afahatsika miaraka miady a amin'izay a ho fipartanja valanaretina zay mba sagnatrean'izany tsy andripaka ny vahoaka malagasy indrindra moa ny vahoaka ny faritra Anosy.
Malona ireo onona fantatra fa nahazo ny fahasitranana tamin'ireo izay nanaraka fijaboana ny COVID-19 tao Taolagnaro ka efa nalefa ny fiverenanody any amin'ny fiarahamonina misy azy dia mangavy ny mpiaramonina ny CFM ao Taolagnaro mba tsy ampisy fanilikiliana azy ireo hitandrona mandrakariva ny fihavanana. Zay no mba angatahina amintsika hitanosy ho mariky ny fihavanana ihany koa satria tsy malagasy sarotra amintsika malagasy ny fihavanana ary zavatra nolovana tamin'nyrazantsika fa izay zavatra tsy raha sy fitrapona nge vony coronavirus ary indray andro indray andro any ho afaky dia riari eto amintsika izy. Zay misy fitrana le marary fa misy fitrana. Tanora 18 mianadà solitaina avy amin'ny commune vitsivitsy amin'ny distrika 3 ao anatin'ny faritra Anosy dia ny distrika Rambosary Atsimo, Taolagnaro ary ny distrika Betroka no nahazo fifanana avy amin'ny forma prod mahakasika ny CMR nandritry ny roa andro. Ny tetikasa forma prod izay tetikasa manomana sy mamolavola ireo tanora tantsaha ho matianina eo amin'ny sehatra ny fampiroboroboana ny tontolo ambanivohitra. Isan'izany ny natao tao Ambosary nandritry ny roa andro teo izay natrehan'ny ben'ny tanàna. Ankoatran'izay dia niara-nitsidika ny fiompiana sy ny fampiofanana fiompiana osy ataon'ny forma prod ihany koa tao anatin'ny andro fahatelo ny fiofanana ireo mpiofana niaraka tamin'ny governora ny faritra Anosy. De promotion de métiers ruraux zany na fiaramoa izy amin'ny teny gasy dia fitaovana anankiray apetraka eny anivon'ny commune ambanivohitra miara-miasa amin'ny programme forma prod. Fitaovana natao anampy an'izy ireo hijery hoe inona avy ireo asa mahavelona tokony ampiroboroboana ao amin'ny commune anankiray ary ihany koa anokana ny ressource disponible zany hikarakarana formation sy insertion professionnelle ny tanora. Ny eto amin'ny distrika Anambosary manokana no nisafidianana anomboana n'ity fametrahana n'ity CMR ity ho an'ity taona 2020 ity dia noho ny antony izay misy ny fiompiana osy moa eto mampiavaka manokana ny commune ambeara nanaovana fitsidihana ihany koa nafahana nampiseho fa misy lalambaritra mazava izy ity ary misy asa maro miforona miainga amin'izay lalambaritra izay. Izay nahazo fiofanagna amin'le resaka fiompiana osy gasy no hatsaraina. Le io zany ty toeragna nagnentagnako ireo le ato zany misy tanora anakiroa miaraka mitambatsato le io zany ty toeragna nipetraha ty azy nangalay tahaka amin'ny ty nagnamboarako ty agny fa ty akamaro ireo zany nahavita sahala amin'izao aby fa ia ambalika agny satria nitatsaha tokoa moa zany dia mandrafitra ny 80% ny malagasy ary raha ny fanamby izay napetraka ny filoham-pirenena dia ny mba hahamatianina an'ireo tantsaha mpamokatra reo ny afahan'zareo misitraka sy miaina ary mampitombo ny fidiram-bolany amin'ny alalan'izay sehatry ny fambolena amin'ny famokarana ary ny jono izay. Ankoatra ny teto amin'ny kominy behera izay ahitana ireo tanora ny safidy ny fiompiana osy dia efa mandeha ihany koa ny fambolena bageda no atsaraina izay iarahana amin'ny tanora tantsaha ao amin'ny kominyny Sampona izay mbola toana ny forma prod hatrany. Ny herinandro teo dia nisy ny atrikasa izay nahitana ireo mpiara-mombinantoka maromaro ao amin'ny faritra Anosy manatanteraka ny tetikasa fampandrosoana ny eny ambanivohitra izay fa tsy ny mpamatsy vola avy any ivelany vola eo ambanin'ny fiahinan'ny ministera ny fambolena sy ny fiompiana ary ny jono toy ny defi ny forma prod ny FTA. Natao moa ny atrikasa mba hijerena miaraka indray mandeha ny laharam-pahamehana ho amin'ny ity taona 2020 ity amin'ireo karazana asa fampandrosoana ho tanterahana ao amin'ny faritra. Ity atrikasa ity izay nitarihan'ny governoran'ny faritra Anosy sy ireo mpiara-miasa aminy. Araka amin'ny velorano natao amin'ny filoham-pirenena sy ny politika ankapobeny fitondram-panjakana amin'ny fametrahana ny tanjona amin'ilay fahavitatena ratsakafo izay apetraka ho an'ny Madagasikara izay antoky ny fampandrosoana faritra Anosy dia tsy very anjara amin'izay ary
mametaka ny lamina retraretra sy ny fomba fiaraha-miasa retraretra mba tena ho fampandrosoana miainga avy ny fotony tokoa ny fampandrosoana izay atao aty amin'ny faritra Nosy. Misy ireo ezaka ataon'ny ministera ho fanatanterahana an'izay tanjona amin'ny fametrahana amin'ny fampitatena ara-tsakafo izay izay ho fanampiana an'ireo tantsaha satria ny tantsaha tokoa moa zany dia mandrafitra ny 80% ny malagasy fahatelo farany angamba dia ny programmanasa amin'ny fanatanterahana an'ireo fotodrafitrasa lehibe iankina an'izay fambolena zay tafiditra ao anatiny ny toadrano tafiditra ao anatiny ohatra ny lakandrano rehetrarehetra izay miantoko ny ho fampitomboana an'ireo velaratany azo ambolena afahatsika zany a miantoka koa an'izay fampitomboana vokatra zay a atratrarana an'izay tanjona makasika ny fahavitatena ara-tsakafo zay hitantsika amin'izao zany fa maro amin'ireo laharam-pamena zay aty amin'ny distrika ny Ambosary raha makasika ny fampiroboroboana ny sehatry ny fambolena ny fiompiana ary ny jono no efa voavaly sahady amin'ny alalan'ny asa zay ataon'ny ministera amin'ny alalan'ireo ratsamangaikany sy ny projet programme zay miasa aty amin'ny faritra ny resahana atao anatin'izay laharam-pamena zay ohatra ny fanaovana fotodrafitrasa dia hitantsika zao fa efa manomboka ny asa fanaovana barrage any amin'ny lemaky tsivory dia ny périmètre ny tsimanangy sy maniry zay efa mandeha ao anatin'ny programme tanterahina miaraka amin'ny programme anasa tsy afa-misaraka amin'ny fandriam-pahalemana maharitra hoy ny governora ny faritra Anosy ny fampandrosoana ny tontolo ambanivohitra mba ahafahan'ireo tantsaha mamokatra ampilaminana ny 5% ny asa ametrahana mpitandro ny filaminana ao amin'ny faritra manodidina an'Ambosary hoy izy no efa vita tsy ho ela arak'izany dia hisokatra ihany koa ireo toby ametrahana mpitandro ny filaminana ireo rehetra efatra amin'nyroapolo ora amin'ny efatra amin'nyroapolo ora ny jiro eto amin'ny commune urbaine Ambato Finandrahana raha tapaka andro ihany izany tany aloha taorina ny commune urbaine Ambositra dia anisany nahazo anjara jiro miisa roapolo hanazavana ny tanàna na ilay antsoina hoe éclairage publika ihany koa ity commune urbaine ity avy amin'ny fitondram-panjakana dia io jiro io izany a tsy mitovy amin'ireny le lampe incandescence ozy izy ny fiteniny frantsay fa led izy io zany zany hoe mazava be a io jiro io zany nefa ny puissance zany kelikely kokoa dia tsy mihinana koa io zay zany aloha zany a nyrafitra voaloha enjehanay dia mandeha koa zay zao mijery eto a dia le poteau mbola kakazo daholo poteau amboa dia nefa zany efa tokony anara-penitra tokony efa poteau beton amin'izay no mitsangana zany a eto amin'ny commune eto dia efa andalana koa zany iny dia voanitsy teto moa zay a dia nahita koa zany a efa mipetaka ny branchement le ataontsika hoe moyenne tension zanay le izy a fa tsy mbola couplé zany hoe tsy mbola mipetraka le branchement dia hita ny antony zany a fa hoe misy transfort ilaina fa raha ny famokarany herinaratra ozy izy ry zareo zany ny eto a dia ampyko dia le transfort io zany a ampidinina iaingana aty a mba ahafahana manao branchement zany a ho an'io faritra ery ambony io dia amin'izay ngamba mba hitanay hoe mba miboroam-panjakana kosa mba tokony izy jiro daholo amin'izay zany fa tsy tsotrany tamin'ny taloha tsony zay ngamba no tatitra misy fiatraika mibetsaka amin'ny fiainam-bahoaka izao fanazavana ny tanàna izao hoy ny be ny tanàna ny vahoaka izay afa-po tamin'ny firehetany jiro amin'izay afaliana izay dia hisy fiatraikany amin'ny vahoaka izany a satria ny fahazavana misy ary hihaigna ny asan'ireo mpanao ratsy ka dia mankasitraka sy mankatelina ny fitondram-panjakana izay tarihan'ny andriamatoa Andry Rajoelina ny zahay a amin'izay roapolo ny tonga kanefa mihindro zahay fa mbola hiampy atsoatsy io a mba hanerana ny tanàna any Ambato Finandrahana dia misaotra ny fitondram-panjakana zany fa hatramin'ny Ambato Finandrahana zany mbola tsy nisy zany fahazavana ohatra n'izao dia mankasitraka zany dia mankatelina
Teto amin'ny commune urbaine nambato finandrana moa nanolorana tamin'ny fomba ofisialy ireto jiro avy amin'ny fitondram-panjakana ireto nitarika ny fanolorana izany ny filohan'ny filankevi-pitantana ny orinasa JIRAMA sy ny avy amin'ny fobeparitrin-drano sy ny akoranavo nandraizany kosa andriamatoa prefenambositra sy ireo mpiara-miasa aminy izay nanindry fa manampibetsaka amin'ny fitantanana ny fandriam-pahalemana izao fanomezana izao anisany angadina nanana sy finahitana ihany koa ny fanomezana raha matosolo mavambahoaka ny Madagasikara ho fidy eto ambato finandrana izay sady filohany antemerampirenena Kristina Razanamahasoa taorianany fanolorana moa dia nisy ny fitsidihana ny orinasa JIRAMA avy hatrany dia nyroso tamin'ny fametahana ireto jiro ireto kosa ny teknisianina ary tena zava ny tanàna ny alininy any Sotrapiarina mahazo vahana sy mampiavaka ny faritra Moromanina lalam-piarina tantely kominina maro ato anatin'ny faritra no mamokatra tantely ho an'ny fandarana sadefi dia nanao laharam-pahamena ity sotrapiarina tantely ity ka zava-dehibe ny fametrahana paikady sy drafitrasa ho tanterahana anatsarana ny lalam-piarina tantely ato androna telo taona ny ainga tamin'ireo fanadiadiana hifotiny maro izay efa natao araka ny fanazavan'andriamatoa rahalahy herin'ny iray Thierry Peterson mpandrindra iraisam-paritra ny fandarana sadefi nisany seperena natao laharam-pahamena ho an'ny fandarana asa defi izany ato anatin'ny faritry Moromania ny sotrapiarina tantely ny atrika azy eto androany izay nankinina tamin'ny mpitaora rahatsaina na consultant izany dia nisy fanadiadiana anankiray makasika ny plan d'investissement na ny ataontsika hoe orotsatoka izany izay makasika ny ity tantely ity izay eritreretina ho tanterahana izany tanivon'ny faritra anatin'ny fempotoana roa na telo taona eo izay plan d'investissement izay izany dia miainga avy tamin'ny fanadiadiana teny fotony sy ireo ataontsika hoe ireo mpisehatra ao anatin'izay seaperena tantely izay mba hahafahantsika izany mijery sahady aty amboalohany ireo fanohanana izay hoentina hanohanana ity sehatriny tantely itya tsy hoe ny defi rery no hanohana an'izay sehatra izay fa atolotra ihany koa ny faritra sy ireo mpiara-miombonantoka rehetrarehetra izay misehatra eo anivon'izay seha-piarena izay zava-dehibe ny fampiroboroboana ity sehatra ity aty amin'ny faritra ho ny taleny fampandrosoana ny faritra na NDDR aty amin'ny Romania heverina ho izy fa hitondra angavao amin'ny famokarana sy ny fampiroboroboana ny lalam-piarina tantely izao atrika azy izao ary izy io dia ho faritra mazava ao anatin'ny drafitra fampandrosoana ny faritra Romania PCDR sy ny SRAP ao amin'ny axe 4 misy an'io seha-piarina io ka eto moa izany dia isan'ny mahavelon'olo anay eo amin'ny faritra zao fisiany izao atsikasa izay tanterahana an'io izao izany hoe famelomana indray koatsika mpisehatra rehetra amin'ny seha-piarina tantely maro arak'izany ireo tantsamy velona amin'ny fiompiana tantely aty amin'ny faritra hatramin'izao manodidina ny 520 taonina ny vokatra tantely avy aty amin'ny faritra Moromania izay tsy mbola mahasahana ny filantsena raha 2700 taonina no ilaina mamafisina tetony amin'ny tokony ampiarana ireo teknika moderna izay azahoana vokatra tantely hatrany amin'ny 520 litatra isan-taona raha ny teknika no hatsaraina tsy misy afa-tsy ny valoko hatramin'ny 10 litatra isan-taona monja teto amin'ny escapade madio lahatrambositra moa no nanatanterana ny atrikasa entina hanatsarana ity lalam-piarina tantely ity taty amin'ny faritra Moromania ka nandraisan'ireo mpisehatra rehetra anjara anisan'ireny teo anivon'ny fobeparitry ny fambolena sy ny fiompiana ary ny jondro aty amin'ny Moromania Vavao, yaourt brassé secolé, un petit rhum miavaka chan. Oh, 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 oh la vache! Yaourt brassé secolé, et une vavao, vite à viam de nouvelle, la vio à tirabé. Secolé, ni tir tenaïs. Nenya, et pas que quelqu'un fait un rail, eh? Il n'a nous métiquas. Un petit à loin de café avec le doré. Ça te moula à son mais un porte-à-carte à vitamine ou chayan koa. Dao, un gana sauté tarafa pour faire un tout le temps. Avec le doré, mais la cam couille, ça n'a